Mifankahita-dalana amintsika eto amin'ny fandaharana Météo indray. Salama tompoko. Mbola hitohy hatrany ny orana amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Ny talio no mamaritra ny andro any avaratra andrefana iny fa ny tsiokan-drivotra miovaova kosa any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia hahazo orana indray i Sava sy Analanjirofo fa hiendrika tandrifin-drahona izany any Boeny, Melaky, tahaka izay ihany koa ny any amin'ny morontsirak'i Sofia sy Menabe iny. Andrahona ny andro Ety amin'ny faritry ny afovoantany fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana any amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny, izany hoe marimarina koa any Sava, Analanjirofo ary Toamasina. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro any Alaotra Mangoro, tahaka izay ihany koa any Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mipaka hatrany Taolagnaro any. Anorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa any amin'ny faritra sisa. Tsy dia mihetsika firy loatra ny tarehimariky ny maripana fa dia toy izao manaraka izao indray ny andinindininy raha hojerena ny amin'ny rahampitso. Ny maraina dia 15 no ambany indrindra any Vakinankaratra any, any Ambatolampy kosa 14 degre celsius. Ety amin'ny faritanin'Antananarivo 18 degre, any avaratr'i Madagasikara 22 hatramin'ny 26 degre ary ny any amin'iny faritra atsimo iny 25 sy 26 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana vao vinavina iainantsika dia 35 no ambony indrindra degre celsius no resaka eto any amin'iny faritra Analalava sy Antsohihy iny. Ny faritany Mahajanga 33 degre, 29 degre celsius any Antsiranana any. Ny faritanin'i Toliary moa dia 32 degre celsius ary ny faritanin'i Toamasina dia tahaka izay ihany koa 32 degre celsius. Ho anareo izay maniry hiampita ranomasina na liana fotsiny amin'ireto vina manaraka ireto dia atolotra ho anao izao ny vina ny toetry ny andro amin'ireo nosy sy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Andrahona ny andro any Paris, Milan, Johannesburg sy Bangkok. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi any. Dia hifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro ho amin'ny rahampitso na dia ho lalovan-drahona aza indraindray any Comores, hanorana tandrifin-drahona any Maurice. Hibaliaka be kosa ny masoandro any Seychelles sy La Réunion. Dia tapitra hatreo indray ary aloha ny météo antsika ho amin'ny androany. Rahampitso tsika mbola mifampitaona eto. Mandra-pihaona.